banky aloha fa plus ou moins clair ny vidin'ilay hoe tant que mbola misy salaire normal zany viré au compte le olona, tsy afaka mi-se prétendre hanao report d'échéance izy, satria na misy coronavirus na tsisy coronavirus, tant que viré le karama normal dia mandeha foana ny échéance. Io échéance calculé io rehefa manao prêt client zay basé amin'izay karama viré ao, fa izay tsy maminavina mihitsy hoe inona ny fidiram-bola hafa ankoatrany any, hoe manana bajaj ve izy, manana épicerie ve, fa zay karama viré ao ny calculenay ny prix-ny. Zany hoe le mensualité tapaka aminazy zany en prorata ny karama viré iny. Tant que mbola complet zany karama viré, tsy afaka mangataka izy report ny échéance. Raha misy indray ny fihenana eo indray, afaka calculena hoe mety ny zanabola fotsiny no alohany fa tsy mandoa renivola izy, na mety hoe averina calculena en fonction zay karama viré eo indray ny échéance payé-ny. Raha ohatra indray tena hoe chômage technique total, tsy mandeha karama, dia mandeha report d'échéance le izy. Izahay banque zany miezaka transparent, satria mila fantatry le client le izy hoe tsy systématique io zavatra io, hoe zay olona manana prêt reny tonga dia mandeha calcul automatique any hoe tsisy tsy mandoa. Fa io koa mila fahafantarana ny mpanjifa koa, mila manatona tsirairay any amin'ny bankiny, satria tamin'ny indram-bola izy nanatona ny bankiny izy nindram-bola. Rehefa i-négocier an'le tsy fandoavana anazy izy zany, mila manatona azy satria misy zavatra soniavina le izy. Karakory échéance koran'ny président zay magnambara hoe hita boka amin'ny ty tsisy virement zay, espèce fô kofa magnefa magnefa espèce, tsy hainay boka eko vola fa izy kofa magnano versement izy matetika aminay zegny misy olo manana vola izy mandeha magnano versement satria nare vola président izy libre. Fa aminay zegny zay fomba magnazava amindreo hoe izy koa misy magnifafo avantagenao le raha tsy fainao zao échéance ty, échéance magnaraka regny mba nanamioanao fo e tapitra raha io ifainao fo vola io raha échéance sahirana izy zany agnina amindray baka zay manjary fara zay izy koa zegny échéance koa tavela reo fo midoteo boka le olo, satria zay le raha zay fa natsipiny amin'ny administration ny agny adio koa. Pour l'instant zay reo tsy misy décision zay napetraka amindreo kofa lera zay atao fo recouvrement, fa tsy manery zay zay tsy manery le olo izy koa tsy fa misy fo zay mi-conseiller izy verser ny vola fa le raha azy. Izy koa fa misy raha ataoko mba mampalalaka le antena zay koa misy ataonao fo le raha mitovy amy mahazatra zay, le raha nifagnarahanao tanterahinao fo zay raha misy. Fa hoan'le zy izy raha volagny tato io zavatra maro le olona misy izy nare izy miembro, tsy raha mampiova le somme de fainao, tsy raha miova, fa hoe amy fotoana manitry izy eo fo izy mampalalalaka le olo sahirana reny agnenjiky de za hoe aia le izy fa sasahirana avy amy tegna tindrian'le aretigny ty fo zay mahay sahirana izy, fa manana manana tombony hely fo le olo tegna sahirana mba tsy magnenjika hoe magnenjika raha hoany, magnenjika le trosa any zay le izy. Fanjakana zay mitady hoe mba mampalalalaka vahoaka zay tegna izy, le vahoaka no tegna izy, le vahoaka sahirana karaha ataony mandrasa vary tsy haina mora, tsy haina mora zegny. Ny zay mi-sensibiliser le olo atsika hoany mba ohatra zay mba amle olo mba mety misy katao mba aza miady koa amle olo tegna misy ny tegna sahirana zay ny angaviana hoe mifandefitra.